Vidéo-tsika niany misy s'adresser surtout am'le dinosaure de la politique, surtout anareo dinosaure de la politique tsy tia hivoatra nareo boka, tsy tia hivoatra, mais tsy hainareo fa raha ataonareo dangereux pour Madagascar, tegna dangereux raha ataonareo pour Madagascar. Atsika zao fa ny 2025 hitatsika tamin'ny génération Z nihetsiky ireo tsy voatana azonareo zegny problème-nareo. Anareo mila hitana ty l'état central ty, or que l'état central ty fa tsy mandroso, mamono Madagasikara, tegna mamono Madagasikara. Maro le camarade, maro gasy ke io volaniko aminareo, tsy resaka côtier ndraiky merina zegny ireo fa empaka atsika tsy nandroso tamity. Volaniko aminareo zegny, iangaviako koa anareo vahoaka malagasy, kaza matoro, kaza matoro resaka soit décentralisation, soit état fédéral, c'est vous qui choisissez, fa tsy hainy le dinosaure la politique aby ty fa grave raha ataondreo, tegna ampiady atsika samby gasy raha ataony dinosaure la politique aby ty, tegna mampiady atsika. Za mavozo, volaniko aminareo zegny, tsô ivadiky Rwanda, tsô ivadiky Rwanda, fôtony ireo tsy mety andefitry resaka agnapetsaka état fédéral, tsisy araiky ty andefitry, fôtony reo mavozo tsô angalaritsika le avantage-ndreo jiaby io ane. Tsisy olo angalatra avantage-nareo io, tsisy olo angalatra avantage-nareo. Anareo koa no nangalatra Madagasikara e, anareo koa no mamono Madagasikara e. Azonareo zegny le zay madinika amizay de adiavinareo mitaky zay resaka soit décentralisation, soit état fédéral. Anareo tsy agneky izy ka ombiagna mba vahoaka anginy tsy agneky andeha alainareo en otage zay koa no en otage e, sao tsy hainareo zegny. Anareo tsy mahita zay en otage, fotony anareo libre mandeha zay tany andehananareo. Nareo te andeha Maurice, mandeha Maurice anareo. Anareo ty andefa zanakanareo ivelany mianatra, vitanareo zegny. Le madinika amizay, volaniko aminareo zegny, le madinika ambelanareo maty, volaniko aminareo vraiment zegny, volaniko, faites gaffe raha ataonareo io, volaniko, c'est très dangereux. Vahoaka zao ny agnatin'ny cocotte minute, volaniko aminareo, prête à exploser, vahoaka prête à exploser, volaniko aminareo zegny. Tsy possible io gardenareo io fo, jamais de la vie, volaniko aminareo zegny, tsy possible zegny. Za miangavy anao, colonel Michael, président de la refondation. Bon, j'admire raha nataonao, anao mivolagna fa anao ouvert à tout le monde, zay raha volaniko depuis le début. Azonareo zegny, sasany isa mivolagna za comme reo tsy micomprendre zay, tsy micomprendre reo. Heureusement izy tsy ataoko amy teny gasy izy koa, nataoko tamy teny gasy possible mbola tsy haindreo feky grave raha io. Ataoko amy teny français izy, volaniko tamindreo: atsika mahavita miaraka, même la Russie, même États-Unis, même raha, même Australie, même la France, mais à une condition, volaniko aminareo zegny, il faut que ce soit du gagnant gagnant. Zay volany colonel Michael, sokafiko ah, j'ouvre la porte ouvert à tout le monde. Izy koa la France mankadala atsika, je suis le premier za andeha volagna amy la France: non, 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 on n'est pas d'accord, on n'est pas d'accord. Bonjour, bonjour tout le monde, hein, on n'est pas d'accord. Zay volaniko, iangaviako atsika, volaniko aminareo tanora, atsika navita resaka génération Z io, volaniko aminareo zegny, ireo Antananarivo ao, volaniko aminareo zegny, ireo dinosaure de la politique ao, volaniko aminareo zegny, tegna fa mandoky, volaniko aminareo zegny, resaka tsy mila état. Soit décentralisation, soit état fédéral. Ary hitanareo masondreo, c'est toujours les mêmes personnes, toujours les dinosaures de la politique, toujours les dinosaures de la politique. Zay iangaviako atsika, kaza miambigny dans 2 ans, s'il vous plaît. Kaza miambigny agnatin'ny taogno aroe io atsika hihetsiky. Il faut multiplier la communication, io tegna important e. Il faut multiplier la communication. Zay so anareo mila décentralisation, aletsika de ça. Anareo mila état fédéral, aletsika état fédéral, on s'en fout. Mais tsy possible atsika ngigny. Génération Z, allez, on va changer. Zio ty génération état fédéral, si vous voulez état décentralisation, izy koa zay mety amitsika. Justement boka fa maro olo mivolagna colonel Michael, ah, fa nalefako publication. Anao mbola matoky colonel Michael? Za matoky colonel Michael, za matoky izy. Pourquoi volaniko za matoky izy? Fôtony même izy mandeha mivavaka zegny, il peut pas dire "la lumière vient ici", mivadiky la lumière. Za ty agnisan'ny olo mivavaka, agnisan'ny za mandeha mission anakahy. Volaniko aminareo, za mitondra la Bible toujours, za mitondra la Bible, za olo mivavaka koa, azonareo zegny. Mais tsy possible amin'ny colonel Michael niany ty tout de suite izy volagna allô, tsisy délestage eky. C'est trop facile, azonareo, c'est trop facile ça. Avelao izy miasa antsendriky, tu vois, raha ataony par rapport amin'Andry Rajoely. Volaniko aminareo zay, haiko anareo fa marary resaka délestage, marary fo olo gasy jiaby marary. Quand est-ce que c'est fini le délestage? Quand est anareo mba raha nivonian'Andry Rajoely agnaita presque 10 ans, anareo zao volagna ke en espace de 2 mois colonel Michael avita agnamboatra raha jiaby zay. Zegny amizay izy volagna: j'ouvre dans tous les partenariats. Sokafy ny volagny iny, mikoragna izy ary izy tsara nagnananareo fausse promesse. Izy koa ny tsy nitondra jironakô nandeha ny distribueny taminareo e. Izy koa ny tsy nitondra t-shirt namezana anareo, tsy nitondra vary izy namezana anareo. Ino raha volainy? Ameza asa le vahoaka. Azala raha tsy amitsika zay, zala raha tsy amitsika raha zay. Agnisan'ny izy mivolagna anareo mandry volagniny: c'est le moment ou jamais, punaise e. C'est le moment montrer qu'anareo mila décentralisation, même état fédéral. Il faut montrer. Ireo Antananarivo ao koa nireo dinosaure aby io. Ireo fa magnamboatra tsara. Volaniko aminareo zay, alignendreo aby raha jiaby. Isan'andro reo magnano conférence, ino ma mivory reo magnano raha jiaby zegny. Tsy za mivolagna, volaniko olo ankilandreo misy sasany nikaiky za alôtsika hiaraka hiasa. Volaniko naka état fédéral soit non, volaniko même décentralisation mbola mety aminaka, fa naka tegna état fédéral volaniko. A même ireo agnatin'ny magnano de état fédéral trois provinces, mikaiky za rô a naka mivola. Za mivolagna amindreo: non, trois provinces volaniko sarotro, sitrany six provinces. Imaginez, volaniko, la longueur, tout ça mandeha. Non, c'est pareil ça. Donc za mivolagna amindreo: non, atsika mila miréfléchir sérieusement, mila miréfléchir atsika, tegna mila miréfléchir atsika. Haiko jiaby niany ah, resaka cité ny volagny, resaka colonel Michael. Pour l'instant za volaniko aminareo zay, za matoky ambelako reo miasa tout simplement. Mais d'ici 3 mois, je serai le premier à les dénigrer s'il faut, je serai le premier. Mais pour l'instant sarotra aminaka andeha hivolagna fôtony haiko loatra raha ratsy nataon'Andry Rajoely. Anareo mivolagna oui, misy olony TGV, misy olo Mamy Ravatomanga nampidirindreo tao enareo. Ataontsika exemple Jean-Luc Djavojozara an naforognindreo dossier fôtony tsy tiaraka tamindreo, azonareo zegny. Le problème, olo jiaby tsy mitovy Jean-Luc Djavojozara, olo jiaby tsy mitovy izy. Sasany nangigny avoa menace, avoa intimidation zegny amizay volagniny colonel Michael. Sarotro aminakahy volagniny, olo mahay raha ke, olo mahavita mitondra firenena hoe même izy Orange taloha, sarotro aminakahy agnadosy izy koa izy efficace dans son travail. Zay ny volagniny, sarotro aminakahy, donc je suis d'accord avec lui, je suis d'accord avec lui. Après amizay anareo re, oh, resaka karany ampodiko, resaka karany, ah, sasany boka, ah, fivolagnandreo izy, comment dire ça, excuse-ndreo à la con de ny nalefako publication tao, excuse-ndreo à la con, ah, karany tsy tia gasy, zanakandreo tsy tiandreo manambady zay to manambady gasy. Mais anareo mba verijery déjà anareo. Bon, je suis pas beau, hein, je suis pas vilain, y a pas de souci, hein, mais déjà minimum mbola anareo tsisy avenir, anareo tsisy asa, même zanaka anakazy io andeha ampiarako aminareo. Sérieusement, non seulement anareo tsy beau gosse, anareo tsisy avenir, tsisy asa anareo, tsy possible boka zay. Ary za koa mahita karany, que ce soit lehilahy izy, que ce soit viavy izy, miaraka amy gasy pura, za mivolagna aminareo zegny, miaraka amy gasy pura, excuse nareo, c'est bidon zay le volagna. Karany jiaby ka aza ampidirinareo agnatiny problème io. Ok, misy karany ratsy fagnahy, c'est partout dans le monde ça. Misy vazaha ratsy fagnahy, misy gasy ratsy fagnahy, misy côtier ratsy fagnahy, misy borizany ratsy fagnahy, misy olo jiaby agnatin'izay. Il faut pas généraliser tout, il faut pas généraliser, azonareo. Mais tant que atsika, volaniko aminareo zegny, tsy mihetsiky dans le 2 ans là, atsika mitaky resaka décentralisation, soit état fédéral io, tant que atsika tsy mitaky io, tsisy anja ampandroso Madagasikara. Za mivolagna aminareo zegny, tant que le dinosaure de la politique mbola io fo io, tsisy ampandroso Madagasikara zegny isan'andra. Za mivolagna aminareo, atoela azovy ennemi public numéro un ny état fédéral niany izy velogno, managna sarinarary niany izy velogno. Tant que le Club 48 aby io tsy éradiqué tsika io, tsisy anja ampandroso Madagasikara. Fa za fo magnano mise en garde aminareo, dinosaure de la politique io, Andry Rajoely ravagna, Ravalomanana ravagna, même maro olo nitondra teo ravagna par rapport amin'ny état central ataonareo io fo ta, par rapport amin'ny état central nataonareo io fo. Donc un moment donné anareo miréfléchir hely, tokony miréfléchir anareo. Tsy nafoaka état central, pourquoi on continue dans le même merdier? Pourquoi? Oui, mon frère Julien, oui, atsika koa fa miady resaka énergie jiaby, fa magnano ny colonel Michael fa tsy hitatsika fo, fôtony atsika mila tout de suite boka. Atsika tsy patient tamin'Andry Rajoely, atsika patient, atsika tsisy nihetsiky ny anty. Zavanareo raha ataon'ny colonel Michael, zavanareo raha ataony, et il a ouvert la porte à tout le monde. Anareo nagnano manifestation aby io, misy nagnano manifestation, est-ce que misy gendarme nitifitra anareo? Est-ce que misy gendarme nampipopoka anareo? Jamais. Donc raha zegny tsy zavatsika amizay, raha zegny tsy zavatsika ane. Atsika fo mivolagna, ah, tout de suite zay mila délestage vita, délestage vita io, délestage io koa tamin'ny atsika teo koa nisy raffinerie. Ino raha nataony Ravalomanana? Ino raha nataony Ravalomanana amy raffinerie atsika? A nafodiny raha jiaby zay, azonareo zay, tu vois. Donc fa elany zo ino raha nataony Ravalomanana? Naleny raha jiaby tamy région, nalefa ny tany Tantananarivo jusqu'à usine nazy. A zay le volagno, sarotro volaniko zegny. Rome n'a pas été fait en un jour, hein. Karaha Paris koa. Donc maro maro en même temps mivolagna, ah, karaha nambadiky zo, karaha nambadiky zo. Non, toetsaignintsika ambadiky zo, toetsaignintsika ambadiky zo. Ah. Ah, tokony atao karaha Ibrahim Traoré. C'est pas, la mentalité n'est pas pareil, volaniko aminareo zegny, tsy mitovy mentalité amare anareo zio. Exemple, misy olo ivolagna karaha, admettons, ivolagna ha aleo vonetsika colonel Michael andeha agnefa vola tel maramila, il va accepter, il va accepter. Mais à Burkina Faso, reo tsy mila raha karaha zegny, reo tsy mila raha karaha zegny. Bien sûr, il n'est pas magicien, bien sûr. Nafodina Ravalomanana raha jiaby, raha zegny koa nain'olo e. Zegny amizay volaniko, volezanareo resaka état central io zay volaniko, pendant les 2 ans apitranareo un système de décentralisation. Atsika mbola tsy hidrika agnatin'ny zegny fisasa, mbola tsy hidrika agnatin'ny état fédéral io. Amizay, après 2 ans, vita milamigny raha jiaby, élection en liste électorale jiaby mazava tsara io, tsika micommence mivolagna référendum, samby olo mifidy anareo mila décentralisation ou état fédéral, oui ou non. Zegny fô, a zegny fô atsika amizay magnano élection io, tsika mahita izy. Mais le problème, volaniko, sarotro, volaniko, magnano raha Madagasikara tegna sarotro, sérieusement, tegna sarotro, fôtony atsika fa tsy maintsy atokisana atsika samby atsika fo mamona atsika. Anareo zay naregny fa atsika baka avaratra soa côtier mitsangana mivolagna, tsisy olo masaky, tsisy olo masaky atsika regnitsika hoe ha ireo agny fô iry Gasikary, iry comment dire ça, et d'autres noms des députés là-bas. Même tsika hagny, atsika ao koa karaha tsisy député, atsika tsisy député zay no volaniko. Donc mandinia atsika sérieusement, avako jiaby e, sérieusement mandinia atsika, tegna mandinia atsika, fa izy koa tsika tsy hetsiky rango zio io, volaniko aminareo zegny io, Madagasikara tsy androso. On va tourner en rond, on va tourner en rond, ça n'avancera pas. Za fa mivolagna aminareo a, magnamiatsigny magnamiatsigny la Russie, magnamiatsigny la France, magnamiatsigny États-Unis, magnamiatsigny, non, il y a que nous, volaniko aminareo zegny, c'est nous qui doivent se lever pour construire Madagascar io. Tsisy olo baka ivelana andeha i-construire Madagascar izy koa tsy zanaka malagasy, izy koa tsy zanaka malagasy. Zay moka volaniko, atsika sambatsika fo mifamono izy koa tsy zanaka malagasy azao mamono atsika izegny, volaniko. Employé-ndreo politique de diviser pour mieux régner. Ah, zio reo fa miambigna azovy resaka firy fois reo mikaiky za, volaniko aminareo zegny, ary zovy resaka état fédéral et décentralisation tsy mila azondreo tout de suite. Reo mipense amizegny tout de suite, reo fa mipense amizegny le fa tsy tiandreo raha da ataon'ny colonel Michael zio ne, fa tsy tiandreo reo vogna trô mady. Oui, j'ai compris, bo ADS haiko, province tsy androso. Le problème, volaniko aminareo zegny, mila mihetsiky izy io atsika olobetsika soi-disant nagnano politique jiaby, olobetsika nagnano, il faut se lever io, volaniko aminareo. Ireo fa miprépara, ireo fa miprépara. Atsika magnamia atsigny olo fo baka atsika magnamia tsigny. Aloha Ravalomana fa magnamboatra anazy iery, fa magnamboatra anazy olo jiaby, fa magnamboatra anazy, sauf atsika, sauf atsika karaha tsisy olo manam-pahaizana atsika boaka avaratra soit boaka amy la côte, karaha tsisy olo manam-pahaizana atsika niany manginy. Anareo zao volagna fa dans un an et demi io nareo hihetsiky, fa trop tard zegny, fa trop tard, je vous dis, tegna fa trop tard. Atsika koa mahavita magnano conférence, volaniko aminareo zegny, mais io tsy vitan'olo araiky zegny. Amizay iangaviako fa maro olo miprépara haiko, Diego fa miprépara ao baka olo haiko ao baka olo haiko fa miprépara. Atsika mila magnano conférence ne magnano visio, magnapetraka plan d'action, magnapetraka plan d'action. Mila magnano atsika karaha télévision, volaniko aminareo zegny. A atsika tsy miréclame notre dû io ny tsika io, notre dû. Pourquoi? Fôtony volaniko aminareo, izy koa mbola apodindreo État central, misy grève à Madagascar io, volaniko aminareo, tsy voatana karaha Rwanda. Za mivolagna aminareo zegny, io tsy voatana, volaniko amizegny, fôtony fa kivy olone zegny. Olo zao fa sasany mivolagna: "Ah, décentralisation." Ah, zay fa tsy matoky anareo, volagniny sasany, fôtony à chaque fois anareo mivolagna décentralisation, une fois anareo pouvoir, adignanareo décentralisation zay mbola vonianareo fô azonareo zay. À un moment donné, la côte, ils vont avoir faim, ils vont avoir faim. Donc ino raha andeha ataon'ny la côte? Ah, on va s'entretuer s'il faut, on va s'entretuer s'il faut. Zegny volaniko, Michel, il faut que les gens, ils se préparent tout de suite maintenant. Za tsy mivolagna magnano propagande ireo, fa magnano ny propagande io raha zegny efa nivolagny colonel Michael, misy fa magnano propagande indreo ao, azonareo zegny a ro fa magnano. Il faut qu'on soit tous unis pour réclamer ça. Tsisy olo masaky ny mivolagna resaka décentralisation soit état fédéral io, fa hitandreo amizay fa maromaro olo mivolagna azy io. Ireo amizay commencé mivolagna: "Ah, nahay losy loatra décentralisation, resaka état fédéral ty atsika zegny." Zany contactendreo en personne, volaniko io tsy asitriko, tsy asitriko. Za volagna tamindreo: "Non, non, non, moi je veux soit la décentralisation fictive, soit la état fédéral. Moi sinon rien." Fotony état central, volaniko, namono atsika jusqu'à maintenant, ça fait 65 ans on vit avec ça. Ary état central io, volaniko, c'est le don, un don ça namezany la colonisation, c'est l'héritage de la colonisation, état central. C'est pour ça za mivolagna aminareo, même en France ireo tsy état fédéral raha état unitaire ane la France a. Na za tsy mivolagna amy Ravalomanana tsy manjary, za tsy Ravalomanana, tsisy olo tsy manjary. Et le problème d'eux là, ces gens là, eux, ils pensent à leur intérêt d'abord. Reo mila intérêt ndreo, mais tsy atsika boka va atsika côtier zegny, tsy atsika zegny. Atsika zao mbezandreo 10 000 ariary, atsika fa mivadiky zay ny problème. Za tsy mivolagna fa izy olo tsy manjary, olo jiaby manjary amy tanàna ty, mais le problème, volaniko aminareo, ireo miambigny intérêt ndreo e, haindreo amizay atsika malaky ribiribiagna, malaky ribiribiagna ama aia reo mahazo izy koa tsy amitsika ao. Même ro Antananarivo agny, des fois reo tsy mahazo, amitsika boka côtier ireo mahazo, fôtony atsika mety ribiribiagna i. Azao masaky mivolagna azy io, volaniko, tsisy olo masaky mivolagna, olo jiaby mangigny. Justement, Julien, mais jeritsika io toetsainitsika io mila miova, volaniko aminareo, il faut qu'on soit soudé. Firy fois za mivolagna zegny aminareo, fa maro Diego ao reo jeunesse aby io fa mitrangana reo, volaniko aminareo zegny, tegna mitrangana reo jeunesse aby io, mais moi je peux pas les aider tout seul io, tsy vitako zaza raika andeha hagnampy le olobe tsika taloha ireo. Au contraire, ireo mahazo vola, adignandreo la jeunesse zay, volaniko, mila multiplier communication. Il faut communiquer, il faut alerter, mila alertena olo jiaby fa e état central ty io zala tsy dignitsika eky e io atsika koa. Franchement, on est en 2025, volaniko, 2026 fa ho avy, 2026 fa ho avy io, volaniko, izy koa mbola mipetraka io état central, maty mosary olo jiaby io, ho avy la guerre civile. Za volagna aminareo zegny, io ho avy la guerre civile et ça va faire très mal. Volaiza magnamia: "Ah, fôtiny ty re any, fôtiny re any." Fôtitsika, fôtitsika, fôtony atsika tsy mihetsiky, atsika marary, atsika tsy mihetsiky, atsika vangoagna kobe, atsika tsy mihetsiky. Zegny problème tsika, surtout atsika boaka la côte io, tsisy la faute-n'olo hafa ka za volagna: "Ah, la France, la Russie, États-Unis." Non, io la faute-tsika voalohany zay, volaniko aminareo. Tsy hainareo accord nataony la France niaraka tamin'ny dirigeantsika taloha, tsisy olo mahay zegny, adigna zegny amizay. À chaque fois za volagna aminareo: attention, mety miaraka amy la Russie, mety miaraka amy la France, mety miaraka amy les États-Unis, mais zahava tsara accord signenareo, c'est en connaissance de cause raha volaniko aminareo zegny a. Sasany niany mivolagna: "Ah, L'Afrique tsy mila la France. Zava Gabon, zava la Côte d'Ivoire, mbola mila la France fo reo. Ah, c'est des suceurs, c'est des chiens du salon, mais ils ont leur avantage là dedans. Indao boka anareo mandeha en Côte d'Ivoire, volaniko aminareo, indao nareo mandeha en Côte d'Ivoire, c'est ce qu'on appelle le petit Paris volagnindreo en Côte d'Ivoire ao, parce que Alassane Ouattara nahazo vola namboary ny tanàna anazy, mais c'est notre dirigeant qui sont corrompus. Ino mba nampaneloko Macron resaka amin'ny Andry Rajoely? Nareo volagna reo tsy niheloko boka Andry Rajoely koa nivolagna apetrako décentralisation e, niaraka tamin'ny Ratsiraka napetrany izy, tsy napetrany izy, nazy pouvoir izy, tsy napetrany zegny. Amin'ny farifarany izy mivolagna lagny Macron volaiza anao mivolagna resaka les îles éparses eky, fôtony raha tokony nambelanao tsy nataonao, tout simplement. Idirako amizegny koa resaka exfiltration, za mivolagna aminareo zegny déjà c'est secret défense, ampodiko aminareo secret défense igny. En même temps volaniko aminareo izy koa tsy niévacuena Andry Rajoely, possible guerre civile tao, possible guerre civile igny azonareo olo amaly faty zegny. Baka nianatsika magnina Mamy Ravatomanga, nadignatsika aia Ntsay Christian, nadignatsika aia général Labomba, nadignatsika ia Fanirisoa, azonareo zegny. Tout ça volagno, imaginez raha agnatiny lohany colonel Michael, imaginez ato amizay pression tsika ato amizay pression tsika, imaginez zegny. Donc tokony ampietsika izy zay volaniko. Maro dinosaure de la politique fa miasa mametraka mare Ratsirahonina là et le vieux fou là. Franchement, il faut arrêter et à un moment donné, il faut qu'il se tait, ce gars là, il faut qu'il se tait, il faut qu'il se tait. Resaka état central io koa resaka intérêt personnel io e, intérêt personnel ny sasany io, tsisy la faute zay volagno. Atsika fo toetraignintsika fo faute-tsika io, atsika tsy androso tant que atsika tsy magnova toetsaigny e, toetsaignintsika zio tsy mahazaka démocratie io, franchement tsy mahazaka. Atsika mila mamitika fo, mamitika atsika amy la famille tsika, mamitika atsika pour rien, fôtony mosary andeha amitika. Je suis désolé, non, vraiment désolé, iangaviako anareo mbola misy conscience anao madiniky io mavita mivolagna e, alohatsika hitsangana e, re mandreny mavita alohatsika hitsangana, fa izy koa tsy apetsaka décentralisation soit état fédéral ty, atsika tsy tafaboaka eto. Raha zegny mila pasegna bouche à oreille olo jiaby, il faut que les gens soient conscients que Madagasikara tsy androso izy koa mbola état central io fo. Maro mivolagna mila concertation nationale, on s'en fout de ce concertation nationale, ça c'est des paroles. Raha tadiavintsika, c'est sur le terrain, c'est sur le terrain, décentralisation, sambony magnano mety aminazy avy amizay province aby io mahavita magnampy les provinces en retard. Ino mahasarotro zay zalahy? Ino mahasarotro zay? Zay miaigna amin'ny tourisme magnampy zay resaka miaigna amy l'agriculture. Non, normalement atsika ankadalaigna boka, atsika vandesagna atao intimidation atsika ratsy état central fa mahavita adipoko. Ino mahavita adipoko zio? Ino mampagnano adipoko zio? Tsy état central fa tsy état fédéral, exactement, ouais, état fédéral. Au contraire, io ampandroso Madagasikara, décentralisation ampandroso Madagasikara. Atsika zao état central, atsika miady tout le temps, atsika miady, donc mila miova tout simplement. Voilà zegny vidéo tsika. Merci, merci beaucoup ce mercredi, merci d'avoir écouté. J'espère qu'on va changer, franchement j'espère qu'on va changer et je crois, hein, je crois, je me bats pour ça, hein. Za fa nipetraka ta Madagasikara e, anareo volagna fa za tsy nipetraka ta Madagasikara. Za koa nipetraka Madagasikara depuis 2017 jusqu'à 2023 e. Ary nagnabiagna hasy, nagnamia hasa olo. Nagnamia hasa olo. Zay ny volaniko, tsy anareo marigny pasenaka. Tsy anareo marigny pasenaka. Za ty fa nipetraka ta Madagasikara ary mbola hipody Madagasikara, volaniko zay. Tu vois? Haiko loatra Madagasikara, nareo volagna za tsy mahay. Non, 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 nareo very, volaniko zay. Nareo very zay mivolagna aminakahy fa indao mipetraka, ndao hely mandeha mipetraka Madagasikara mandritra ny 5 ans avako. Ok, fa nipetraka, volaniko zay. Ah oui, ary haiko tsara be ke Madagasikara. Ary fa nampiasa, anontania mpiasanakahy rô ty tsara ambanimbaniako. Au contraire, zao serveuse mahazo 1 million, 1,5 million zay. Tsy maro serveuse mikarama 1,5 million. Da tsy maro, anontanianareo serveuse jiaby. Da donc haiko raha mandalo Madagascar, surtout à Diego. En plus, serveuse nakahy des fois il y avait au moins 10 15. Ah, afa efako fo. Tsisy raiky nitaregny fa tsy voaefa karama. Nipetraka tany, volaniko zegny, tegna nipetraka, volaniko. Voilà, fa antegna koa fa mahita misy raha tsy commence mazava fitondragna ananjy Rajoely. Bon, volaniko alô hiala hely. Antegna boka misy la chance fa retraité, alô hiala hely, volaniko, andeha hizahako hagny, avakeo mipody tout simplement. Io nandeha mba ho avy koa io nareo mahita za tsy maintsy ho avy agny. Za koa tsy magnasa olo, za tsy magnano menace de mort olo e. Za tsy magnano menace de mort olo, za tsy magnasa olo. Ino raha vozoko andeha hipody Madagasikara? Tsisy raha vozoko, mais chaque chose à son temps, chaque chose à son temps. Raha jiaby calculena alohany magnano raha, calculena raha jiaby, tsy magnano raha karakaraha io fo zegny. Amizay atiavako colonel Michael, volagno izy, calculena raha ataony jiaby. Sasany contre izy fa il est dans sa botte, il est droit dans ses bottes, tu vois, il va faire et il arrivera tout simplement. Voilà, il faut juste l'accompagner, il faut juste l'aider, volaniko aminareo zay. Mila posetrika izy, sarotro ny raha mahazo izy, sarotro le truc sur son épaule, c'est très dur. Voilà, zegny izy. Merci aminareo e. Za namalanao hely fo resaka poda Madagasikara fa merci, merci tout le monde, allez.